Ka amin'izao fotoana izao mantsy revo mahay soratra masina kely ny sasany dia dia lasa manangana fiangonana dia manadina retraretra dia mahatonga anazy manankarena sy ohatran'izany dia lasa hoe bizina zany lasa hoe bizina zany ny Ka za zao tonga fiangonana mamporisika amin'izao. antsika izay tsy manana asa tonga dia mianara baiboly dia manangana fiangonana e! Bizina zany ko! Orinasa ange zany e! Sady ny firenena efa tsisy orinasa atsangan'ny firenena zany mihitsy mba hitadiavana asa. Tonga dia ndeha manangana fiangonana fotsiny, dia rehefa mitsangana ny fiangonana dia mi-recruter olona ianao atao pasitera an, dia mba mahazo asa le ianareo tanora e, misy pasitera vehivavy, misy pasitera lehilahy, mba lasa pasitera koa zany mahefa, na ianao mihitsy no tonga dia manangana koa, bizina io zany ko, inona ny olana amin'izany, nga ny fanjakana mandrara an'izany an, fanjakana ange tsy mandrara an'izany aza manao bizina e. Tsy ianao ary mba manao bizina amin'ny soratra masina toy izay manao bizina manondrana volamena an-tsokosoko, manondrana vatosoa an-tsokosoko, manandrana manondrana bois de rose an-tsokosoko, manao kolo bizina kolikoly amin'ny afera rehetra rehetra. Ity zany mba bizina ara-panahy, bizina madio fa tsy bizina maloto. Salama iaby tsika mpanaraky pejy. Tiky zany video-ko farany hataoko amin'ny Pasitera Heritiana igny sy gny fiangonana vahaon'ny oloko tiky sy ireo tariny mitovitovy aminy. Fa tiky vahaon'ny oloko sy Pasitera Heritiana ty moa ro ro Tena voasongadina eto. Fa manao an'izao koa zay mpivavaky ny vahoan'oloko reo koa ah fa miranga koa sofindreo fa misy video koa ho avy eo koa ry wao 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 wou wou. Fa miamby avao reo mianakavy zay aho mpivavaky ny vahoan'ny olony reo. Vao ny vao ny olany moa io fa tsy vao ny oloko. Ny olan'ny pasitera Heritiana ry vahany reo fa tsy vao ny oloko zao mihitsiny. Olo reo fatorany fa tsy vahany fa olany ro va ampamahany an'ireto vendrana reto ato. Fa miamby aby koa reo zay ah vo misy maheno raiky misignaly ao ma misy video koa ho avy ao koa reo wa wa wa. Bon, araky ny lohateny eo ambony io zany an, de hitondra porofo lehibe zaho, ary ny porofo entiko an, tsy porofo ro- porofo hita maso, voaporofo hita maso, ary ny porofo entiko koa dia porofo araka ny teniny ao amin'ny baiboly foana fa zaho tsy hiala an'io baiboly hamitany anareo andikany hafa aminareo io fa io foana zany a no itondrako porofo hanaporofoako amintsika fa io mpaminany sandoky lazain'ny baiboly iny any aoriana any dia hisy mpaminany sandoky izy io io pasitera Heritiana io sy ny na dia mitovitovy aminy ao reo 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 ka mitady hafa nareo fa izy reo Ho porofoiko ilay izy satria mifanohitra amin'ny baiboly ao ny raha ataondreo. Voalohany, laha firesakinareo mpivavaka aminy ao reo moa voan'ny lavage cerveau reo de hoe ah mpanompon'Andriamanitra, irak'Andriamanitra, zay ny fandraisanareo azy satria nareo fa tampy, fa tsisy ilagna anareo koa fa poakaty agnatin'ny lohanareo ao. Rehefa naniraka ny apostoly i Jesosy hoe miteteza ny firenena maro mitory mitory ny filazantsara, mitory ny famonjena, naniraka ny Andriamanitra, naniraka ny mpaminany Andriamanitra hanao an'izany aby hitety firenena, hitory ny famonjena, hitory ny filazantsara. Voasoratra anatin'ny Baiboly ao izany. Ho porofoiko aminareo amin'izay fa mifanohitra amin'izay raha ataon'ny pasitera Heritiana ty sy ny tariny. Hum? Ho porofoiko aminareo amin'izay hoe tsy araka ny ho nanirahan'Andriamanitra izy ataonareo irak'Andriamanitra io, tsy arakaraky ny iraka nataon'Andriamanitra sy Jesosy agnatin'ny Baiboly ao raha ataony. Fa jerevo isaky miantso de io blocage ara-bola foana ro iantsoany an'ny vahoaka. Blocage, délivrance blocage ara-bola. Hum? Satria ino antony? Hainy fa amin'io vola eo ny fahalemen'ny Malagasy indrindra indrindra. Ao amin'io resaka ha vola io ny fa- fahalemen'olombelona, ny harena fahalemen'olombelona. Agny ro itaritany. Io tsy manao hoe andao. fa hisy famonjena fanahy eo ty tsisy an'izany tsisy an'izany jereo fa mao goûter amorian'olona mao goûter tsy haiko ombia eo hum blocage ara-bola iny resahany tao resaky vola foana zany handreseny lahatsy an'ny olokeny fa io tsisy resaky hoe famonjena ny fanahy io tsisy miresaky hoe ho an'ny ara-panahy hum Zay porofo lehibe e! Hum! Fa tsy ho tsapanareo fa voan'ny lavage cerveau mpivavaka ao mihitsiny zany. Tsy ho tsapanareo velively zany. Zany ve no nanirahan'Andriamanitra anazy hoe miteteza firenena de alao anatin'ny blocage ara-bola ny vahoaka? Tsy niteny an'izany Andriamanitra, tsy niteny an'izany tamin'ny apostoly Jesosy a. Fa io isaky mandà dia blocage ara-bola, blocage ny asa, bloc Porofo tsotra anie zany ry reto fa olo zany rehefa tampona tratry ny lavage cerveau io tsy ma- tsy mahare atsimo sy avaratra izany, tsy mahay ny atsimo sy avaratra zany rehefa tratra soa hoe voalavage soa. Vita zao mitady blocage hafa koa, blocage ny varotra koa, varotra tsy mandeha, efa nisy daholo zany io varotra anao tsy mandeha misy blocage delivrage blocage, zany foana ny antsoan'io fa tsisy resaka ara-panahy ndry ray, tsy mahatonga saina anareo hum, tsy mahatonga, Andriamanitra tsy naniraka mihitsy hoe ndana mitety firenena maro de ataovy mpanakarena ny vahoaka rehetra, tsy niteny an'izany Andriamanitra, tsisy an'izany am baiboly ao hum. Zay ataritan'olo maro hitanareo mameno hoe ra Madagascar satria ny Malagasy indrindra indrindra ao ny fahalemena ara-bola fa mantin'ny fahantrana iny de manantena an'iny hoe blocage ara-bola iny de hanantena ara tsotra tsotra zany gnay porofo hita maso foana hum raha ny faharetan'ny vahan'oloko tao a Madagascar tsy haiko nanomboka tamin'ny 2000 sa nanomboka fa firy taona au moins 80 pour cent ny malagasy fa millionnaire iaby, millionnaire iaby satria blocage ara-bola agnatin'ny firy taona hum zay zany porofo hoentiko am'izay olo mbo Mahay mandinika sa fa reo aho reo reo tsy asiako resaka koa na de efa olo mpivavaka reo fa matiny reo, reo fa la hitsakitsainy soa reo, reo fa tsisy hevitsy koa zay porofo ameko anareo fa mpaminany sandoka io. Io Pasitera Heritiana io mpaminany sandoka sy na le mitovitovy aminy mpangorom-bola blocage blocage ara-bola io foana ara-bola io foana hitaritan-dreo olo satria haindreo le olo agnatin'ny fahantrana de te hahazo vola te hahita miracle hahazo vola c'est normal mahafeno hum ny tenin'Andriamanitra nefa miteny hoe ho sarotra amin'ny mpanakarena ny hiditra ana fanjakan'ny lanitra Nefa izy mandrisy miantso blocage ara-bola hampanam-bola olona mpanakiray tsy mifanohitra amin'ny tenin'Andriamanitra. Tsisy resaka ara-panahy izany ao nitoriany io. Izao miteny aminareo. Tsy mitory ny fanjakan'ny lanitra io, tsy mitory ny famonjena io. Zay mampaminany sandoka anazy io. Fa nareo ao ry fa tampy. Zay. Vita hatreo ny Fomba firesahako an'igny mazava tsara angamba porofo nomeko aby fa mpaminany sandriko io pasitera Heritiana io sy ny tariny reo satria mifanohitra am baiboly ny zavatra ampianariny isan'andro sy handreseny lahatry olona iantsoan'olona fa resaka ara-nofo resa-bola resa-karena zany foana zany ny ny motif hana hamitahan'olona zany zay. Ka nareo zao miteny aminareo ry mpinon'ny vaonoloko, tsika la miaraka amin'ny afobe agny avao tsika, nareo aza ro perte, nareo sady nagnabe kibo an'i pasitera Heritiana no boagna amin'ny afobe agny, fa zaho ndra amin'ny afobe agny zaho tsy nagnabe kibo an'i pasitera Heritiana tsy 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 niala ariary aminazy, fa nareo ro tena perte. Eka, ataovinareo adala zao, tsy magnino zany, tsy haiko zay adala amintsika, ee, eh lehilahy zany ny resakinareo, lehilahy ty efa hitafy adala, ee tsy haiko zay adala amintsika, hum, na volako tanako soa paosiko azy na volanareo aboaka hagnabe hagnabeza kibon'ny pasitera Heritiana, tsy haiko zay mahitsy amintsika amizao. Ah? Ahoana? Ny ahoana? Ka efa avadiko amin'ilay telefaoniko dia aleo anie hivadika amin'ilay telefaoniko aloha vetivety. Efa avadiko amin'ilay telefaonina dia teo pasitera. Ary ary teneno zalahy dia ilay telefaoniko no iraisina hoe le page an'i pasitera io le compte. Ah. Ah, ity aloha raisiko kely ah. Ity raisy. Efa mandeha ve izy ao? Efa misy mijery? Ah, ah? Le anah koa mbola tapatapaka? Ah, le anah ka le anah raisina hoe fa ah, anontanio ry zareo hoe Haja rehefa mandray an'le anah izy. Fa misy mijery. Aleo le anah mihitsy tonga dia raisina aloha. Dia tia ny anona fa tsy manenina io e. Zavatra iray loha ihany no fantatsika androany. Andresy ianao amin'ny anara-maherin'i Jesosy. Andresy ianao! Avereza Jesosy ah! Jesosy ah! Mahery ny anaranao. Mahery ny anaranao. Mahery ianao. Mahery ianao. Matahotra anao ny herin'ny demony. Matahotra ny herin'ny Rava ny herin'ny famosaviana rehetra. Rava ny herin'ny famosaviana. Rava ny herin'ny mpamosavy rehetra. Rava ny herin'ny mpamosavy. Amen. Amen. Aleloia. Zao no ataovana azy an. Hita tonton Ihaja. Ito telephone-ko ito andefaso iza mahay mampiditra internet. Le tolotra internet reny may ve mirana? Manana telma manana ny vola? A? Aa alefa amin'ny tena aty, tiako tenena atosika kely izy any afaka mba manome Aleo alamo tonton. Manahoana le izy mbola tapatapaka nga le ana? Ma... Leo leo ny tapatapaka fa ty le 34 88 si vous tonga de ataovy mega giga. A tonga dia ataovy premium an! Tonga dia efa ampidiro aminareo dia mba amin'izay matanjaka tsara iny an! Aleo hifampitady eto e! Alléluia! Mety sa tsy mety zay? Mampahery anareo aty a Trophée raha adiny iray ihany any eto Bypass eto makany aho satria na ity toriteny ity aza dia davin'ny devoly tsy tsy hiparitaka any aminareo any an! Ametraka an'Andriamanitra eo amin'ny place-nao ianao. Ametraka an'i Jesosy eo amin'ny place-ny ianao. Aleloia. Zavatra anankiray ihany no angatahan'Andriamanitra amintsika dia izao, hoy ny teniny, Raha ray aho, Aiza izay hajako? Aiza izay hajako? Rehefa tiantsika Averiko, rehefa tianao ny hahita ny voninahitr'Andriamanitra hiasa eo aminao, raha tianao ny hahita ny herin'Andriamanitra, ahoana? Ay, miakatra eto zany rahalahy dia tapany ambony iray aloha. Dia aleo tsy maintsy bafina mihitsy tsy maninona. Tsy maintsy asiana bafina tsinona zany. Mety zao? Mety zao. Dia henoy tsara. Izy izy no te hahita ny herin'Andriamanitra hiasa eo aminy. Amen. Izao ny tenin'ilay lehilahy boka. Rehefa avy nitory teny Jesosy teo tendrombohitra, dia izao ny tenin'ilay lehilahy boka manao hoe, nanatona an'i Jesosy io lehilahy boka io, dia hoy ilay lehilahy boka mantsy an'i Jesosy hoe, Raha mety ianao, dia manina hozy izy? Mahay manadio aho. Raha mety ianao, dia mahay manadio aho. Ny tao an-tsain'ity lehilahy boka ity dia izao, mahay maninona Jesosy? Mahay manadio ny boka Izy. Mahay manafaka ny habokana Izy. Mahay manasitrana ny boka Izy. Nanatona an'i Jesosy izy, Jesosy a, raha mety Ianao, mahay manadio ahy. Hoy Jesosy mantsy azy, Mety Aho, madiova ianao. Niaraka tamin'izay, dia niala ny habokana rehetra. Ataovy Aleloia! Aleloia! Androany maraina dia izao, apetraho eo amin'ny place-ny Andriamanitra. Apetraho eo am-pilasin'i Jesosy. Inona no tianao hitranga? Inona no tianao hiseho? Andriamanitra te hiasa eo aminao. Andriamanitra te hanao fahagagana eo aminao. Andriamanitra te hampandresy anao. Fa izao, ianao mila mahay mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny inona hoe? Eo am-pilasiny, eo amin'ny toerany. Rehefa ianao no mametraka an'Andriamanitra eo amin'ny toerany, dia mihetsika Andriamanitra. Mihetsika Andriamanitra araka izay toerana ametrahanao azy. Dia maninona hoy azafady? Mihetsika. Nino ity boka ity fa hay mahay maninona Jesosy? Mahay manadio. Dia naninona izy avy eo? Nadio. Sitrana, nadio. Aleloia. Haleloia. Nisy lehilahy efa vakintsika teo. Ilay lehilahy kapiteny. Narary ilay zanany lahy, ilay taizany tao an-trano, narary ny paralysis. Narary nalemy ilay zanany lahy. Ataovy aleloia mafy. Haleloia. Naninona hoe ilay zanany azafady? Lasa izy niankohoka teo amin'i Jesosy. Ary rehefa niankohoka teo amin'i Jesosy ity kapiteny ity, ity kapiteny ity niankohoka, dia izao ny teniny, Jesosy ô, marary mafy ny zanako lahy, nitaizako, marary mafy, marary mafy. Dia hoy izy Jesosy, Ho avy aho hahasitrana azy. Dia izao ny tenin'ilay lehilahy, Non, aza makany ianao, aza manahirana ny tenanao ihany, tsy, aza makany ianao, tsy mendrika hidiranao akory ny tafitra any, fa izao fotsiny, mitenena ihany. Maninona hono e? Mitenena ihany. Mitenena ihany, dia ho sitrana ny ankizilahy. Aleloia. Ity kapiteny ity dia nino fa na tsy makany ary Jesosy, nino fa na tsy mametra-tanana ary Jesosy, ity kapiteny ity nino fa mila maninona fotsiny Jesosy? Miteny. Miteny. Ianao ange Jesosy tsy mila mankany e, tsy mila misahirana, zavatra iray mitenena ianao fa vao miteny eo ianao dia tonga dia sitrana ny ankizilahy. Ataovy aleloia. Aleloia. Izay ametrahanao an'Andriamanitra ihany. Izay toerana ametrahanao azy ihany no ihetsehany. Ahoana hoe? Izay toerana ametrahanao azy ihany. Raha apetrakao izy fa mpanadio boka dia maninona izy? Manadio boka. Manadio boka. Raha apetrakao izy fa tsy mila mankany an-trano akory fa manao vavaka délivrance à distance dia sitrana dia dia tanteraka izany. Aleloia. Raha mijery ny tohin'io tantara io ianao eo ambany eo dia izao. Nisy fotoana nandeha niampita ranomasina ny mpianatra. Ranomasina. Naninona azafady? Nisafotofoton-dranomasina. Nisafotofoton-dranomasina. Nisy tafiotra tampoka, nisy tempête, nisy rivotra mahery niakatra ny ranomasina. Sy ny ranomasina aza dia maninona izy? Manaiky azy. Manaiky azy. Izao ny fanontaniana mipetraka. Iza no iheveranao an'i Jesosy? Iza no iheveranao an'i Jesosy? Inona hoe ilay fanontaniana mipetraka? Iza no iheveranao an'i Jesosy? Fa izay iheveranao azy ihany no ihetsehany eo amin'ny fiainanao. Raha noheverinao izy fa mpanao fahagagana, dia hanao inona eo aminao izy? Fahagagana. Raha noheverinao izy fa fa zanaka mpandrafitra, Dia afaka miasa izy sa tsy afaka miasa? Tsia. Izao ny zava-misy. Ato amin'ny Marka toko fahenina no vakintsika teo. Henoy tsara. Andininy voalohany. Nataon'le ty, nataon'le ry mihitsy aza. Dia tohiny. Ary manao ahoana ny fahendrena nomena azy? Sy izao asa lehibe nataon'ny tanany izao, tsy ilay mpandrafitra zanak'i Maria, ary rahalahin'i Jakoba sy Josesy sy Jodasy sy Simona va le ity? En cause. Mba koa zay, nanana sy kely an'izay. Alléluia. Alléluia. Tsy zanak'i Maria va le ity, le mpandrafitra, ary rahalahin'i Josesy sy ry Jakoba? Ary ety amintsika ny anabavin'i Lety. Napetrany Jesosy. Tsy hoe mpanao fahagagana, tsy hoe mpanasitrana. Ety amintsika koa ny rahalahiko, ny anabaviny koa ety amintsika. Taiza ny anaran'ilay zalahy ity? Sy ny sisa sy ny sisa. Kalamarine manko. Eh, kalamarine manko hozy izy. Aleloia. Dia izao no tohiny. Eo amin'ny andininy fahadimy, henoy ange ny andininy fahadimy. Izao ny vakiny. Ary tsy nahazo nampiseho hery akory izy teo. Ahoana hozy? Tsy nahazo nampiseho hery akory. Avereno mafy izay phrase izay. Tsy nahazo nampiseho hery akory izy teo. Fantatrareo ve ny olana fa mpanadio boka dia haninona izy? Dia ho diovina Hanadio boka izy. ny boka. Raha fantatrareo.